Salama San Antonio a. Ao daholo ve tsika e? Zokibe Abel, aty kasiketin'ny akama an. Faly miarahaba antsika rehetra an. Ndao, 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 mihazakazaka, mihazakazaka. Mihazakazaka tompoko. Ao, Mathieu, Mathieu, Mathieu. Izany. Manomboka miakatra koa ary manomboka misongadika ny Gen Y amintsika miteny izao izany na hoe ny génération Y. Manomboka mifampiantsoantso ary mifandrairay koa ny Gen X na ny génération X dia ny génération Boomer. Samy mandray ny andraikiny daholo ireo ary handray ny andraikiny daholo. Ny boomer afaka miantso anà, ny X koa afaka miantso anà. Tsy olana ahafahana mi-organiser ny zavatra tokony hatao sy ny zavatra ho atao. Fa na izany na tsy izany, tsy manosihosy ny zavatra vita efa nataon'ny, ary tsy mi-negliger koa ny zavatra vita nataon'ny Gen Z, ary indrindra indrindra moa fa ny zavatra nataon'i Baba sy Clémence fa na inona na inona lazaina tsy nisy izao zavatra izao raha tsy nisy ny mouvement izay nantsoina hoe amorce nitondrana azy izay nataon'i Clémence, Baba ary Lydie. Izay angamba ny tsara marihana izay ary mba tsy hisian'ny hoe hay azafady mipoatr'antoka tena mipoatr'antoka amin'le vahoaka malagasy aho satria tena nandresy na inona na inona lazaina ny vahoaka malagasy androany. Ka tantara ihany le noteneniko teo hoe tsara mampatsiahy ny tantara hoe inona ny ingan'ny zavatra, ny hetsika nataon'ny Baba sy Lily ary Clémence ary indrindra indrindra moa nisy koa le fandaharana nataon-dRareo hoe tsy manaiky lembenana, tout ça, ça a contribué amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao, du moins niantsoana azy tamin'izany dia hoe amorce hahatongavana amin'ity mouvement ity ka tsy handavana ny fahatongavan'ny hafa izany ao anatin'le combat sy le tolona, raisina an-tanan-droa daholo izay tonga na avy aiza izy na avy aiza. Ao moa ny biby tsy maty dia efa hoe ianona avy amin'ny anona, ianona avy amin'ny anona. Tokony tsy hitranga izany hatramin'izao aloha satria ny raha iray ny tanjona dia dikan'izany tokony hoe miaraka raha ny tena izy. Ny resaka hoe ianona ny ato ambadika ianona, ianona ny ato ambadika ianona, tena teneniko anareo fa rehefa indray ka misy izay zavatra izay, za mihitsy namoaka azy voalohany eto ary miaraka amin'ny élément détaillé satria ao no milaza zavatra hoe tsy ananana porofo mazava amin'ny zavatra tenenina dia alao mipirimpirina mba tsy hanendrikendrehana olona amin'ny fisehon'ny raharaha sy ny fitantanana ny raharaha koa. Tsara gardena foana ny notoriété amin'ny resaka crédibilité ny lazaina fa ny zavatra fantatro aloha dia izao hoe Baba Clémence, Lily, Génération Z, reo no tena hoe vato sy vy nahitana an'izao zavatra izao. Na izany na tsy izany, tsy azo adino ny vahoaka malagasy. Raha tsy misy ny vahoaka malagasy nanaraka aman'aliny, bientôt aman'hetsiny, satria raha ny jerena ny vahoaka teo Antaninandro izay, marina mety misy miteny hoe hofitahana le vahoaka hoe hay le olona olon-dranona ihany rehefa atao ny kaonty, fa na izany na tsy izany, ce qui compte et le plus important dia ny hoe le vahoaka anie efa ce peuple il a envie d'en découdre une bonne fois pour toutes hoe tena ok zay rangaha fa leo zay, leo anao zay, leo anay, leo anao zahay. Ka raha misy olona zany tena, za tena miteny anareo ry zandry a, nareo zandry reo, raha sanatria nareo, sanatria nareo ka marina zany hoe olony ihany nareo na olony ihany, tsy maintsy ho tratry nareo. Tandremo, vahoaka anie io e. Tsy maintsy ho tratry nareo, tena teneniko zany. Ary sanatria ka sanatria nareo tratra an, de vonoin'ny vahoaka nareo. Satria ireo vahoaka ireo fa tena maimbo rà mihitsy zany e, tena maimbo rà ireo vahoaka ireo. Ka raha ohatra, ny filazana zany manko travestisenareo le safidin'le vahoaka de ahodinareo any amina olona fôpla. Any amin'ireny hetsika fotsy ireny, taloha ireny zao, de misy olona fantatra hoe olona Andriamatoa Andry Rajoelina, olona Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Fantatry zany. Fa maninona ireo olona ireo no tsy miteny mihitsy? Ny sasany tsy manaratsy an'indray, indray tsy manaratsy an'indray. Mila mitandrina mihitsy tsika satria matoa ny vahoaka tsy nanaraka anareo, de tsy nareo zany le izy. De zao rahalahy manomboka manao zao zao, manomboka mipopotra eny ananonanona iny. Mbola tsy afaka miteny aho momba ny mera ny Imerintsiatosika satria tsy manana porofo aho. Fa ny zavatra fantatro dia nga Mamy Ravatomanga avy any amin'iny faritra iny. Aloha ny zavatra fantatro sy nga izy ty izy teo, comment il s'appelle, Augustin. Ka tsy fantatro, mbola tsy manana, fa efa mandeha ny investigation ary tsy afenina, isaoran'Andriamanitra, manana fiaraha-miasa matanjaka tsika am'izao fotoana zao, araky ny teneniko hoe ity zavatra ity a, rehefa manomboka akaiky le zavatra ka fantatry ny olona hoe ary iny ny lalany, de manomboka manatona ny olona na ny olom-panjakana ambony. Afa ty zany ny teneniko, na ny olona tsotra manana amy maha izy azy any Madagasikara io zany, tonga de henon'ny olona misy signature any aminy zany, misy an'izao zany any io zavatra io, fa tsisy hoe zao na zao na zao. Ary en plus ny avantage nyity fantarany ity, efa niteny melo foana hoe zao ny zavatra hitranga afaky enim-bolana. Là on compte les jours, les 6 mois sont passés, on verra bien, on verra bien. Efa nitenitsika tamin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina: manaova fifampidinihana, manaova fifampiresahana. Non, il n'a pas fait. Efa niteny aho hoe problème anareo mpanao politika ireo anie de zao e, rehefa teneniko nareo eo am-pitondrana de za fahavalonareo, fa rehefa midoboka vany nareo noho ny merci manao tsika indray aloha de voakarakara mihitsy amy kafe, fa aza adinonareo mihitsy mivady aman-janako. Merci beaucoup. Efa voadona avany, voahitsana avany zao no teneniko tamin'ny rahalahy Antelme ankeo ianao aho, vavolombelona zany HVM ianao. Tam'za miteny anao aho hoe aongako nareo, vavolombelona zany koa ngia izy moa mbola Rajona, aza atao tafody any an-dafo aza raha tsy te hahita loza nareo, fa payeo ny volako a. Ny volako tsy mipayeny, fa zany rehefa ny nandeha, satria rehefa hitako ho ratsy ny afera de lasa nandeha anaty avy eo. Amy miantso azy hoe. Manomboka izao dia miomàna fa ho avy aminareo ny varadatsaka. Ary mafy nareo raha tafaverina eo amin'ny fitondrana après ny fifidianana. Zay zany tsy niteny anazy hoe ho ahongako amin'ny ahoana. Iny nanjo andrareo. Teneniko aminao ry nga Antelme hoa ry rahalahy député ministre. Tsy mbola nisy fitondrana ka nahongako ka tsy niongana aho. Azafady a, amboarina kely io ny col. Rangaha sorona mihitsy. Amizay mivoaka le bokozy. Madama koa anie tsy laitra e. Tsy laitra mihitsy. Ery ara tsy manala volombava koa fa any amin'ny lekôla no asiany de oay! Ataoko vitsivitsika aminareo hoe amboary kely hono lekôla. Superviser madame. Merci ma femme, je t'aime mon amour. Tsy misy fanjakana ka naongako aho ka tsy niongana. Za tsy manongana amin'ny hery aho a. Fa io mila expérience io. Mila savoir faire io. Rehefa fantatrao daholo hoe reto makato, reto mankaty, reto ny ingrédient, reto ny élément, reto ny moyen, ahoana zany, ohatran'ny manao puzzle hoa io. Io izy io, na tsy hiongana ary io savilaina raha tafajanona ela eo. Zaho an! Tsy za no andeha hanao apologie ny tenako eto na hidokadoka teny eto fa zao. Midoka ny vahoaka malagasy aho, araky ny teneniko hatrany amin'ny voalohany foana hoe c'est un peuple intelligent, quoi qu'on dise. Ny mpanao politika ny tsy naharitra ny faharetan'ny Malagasy. Fa maika hiady seza ny mpanao politika ary zay ny anekeko an'ireto démarche an'ireto Gen J ireto. J manko ny fanaovana azy amin'ny teny anglisy. Na ireto Gen Z ireto. Hoe aleo raha hiverina fa vitanay io e. Tsy mila mpanao politika zay. Tany amin'ny voalohany zany. Zany hoe tena démarche tena hoe patriotique. Tsisy kajy hoe andeha haka toerana. Teto amin'ity fandaharana ity no nisy an'izany. Dia izany hoe tsy mi-intéresser anah ho ataonareo ministra izany e. Sa hoe ho baikobaikoina premier ministre azafady. Ataonareo premier ministre ho baikobaikoina président azafady. Raha président mety intéresser anah fa za tsy intéresser amin'izany intsony. Ça j'ai l'habitude de commander. Depuis l'âge de 15 ans, j'étais patron de ma boîte. Il y a 27 ans ve za no 26 ans, 25. Ny andeha ho nomena ministre dia ho baikobaikoina olona? Ah non, azafady. Tsy hanaiky an'izany aho. Zay le démarche eto zany, tsy afaky no juge anao no tsy afaky ny parti koa satria tonga anao dia tsy crédible avy hatrany amin'ny zavatra lazainao raha ohatra momba ny atsy ianao nefa mamely ny aroa. Tsy maintsy zavatra réaliste, impartial ary pragmatique ny zavatra avoakanao eto. Io izy io. Teto no nivoahan'izany hoe ny vahoaka no hitarika ny tolona amin'ity indray mitoraka ity ary amin'ny fotoana tsy ampoizina avy amin'ny erreur amin'ny fanjakana nahatongavan'io. Ka tsy izay ve no nitranga? Azo verifiena amin'ny archive ko re zany ilay teny hoe porofoy ary fa ianao niteny an'izany. Mpanaraka anah mahafantatra an'izany tsara hoe izany no tenenina teto. Ka raha tonga amin'izao sehatra izao ny zavatra mitranga, tsy hoe tiako eto ny mahery akory ny followers havana, tsy hoe Fleury Rakotomalala aloha akory ny mahery, fa c'est le peuple malgache qui est un peuple intelligent. C'est un peuple qui a compris. C'est un peuple qui comprend. Il voit hoe attention, avy any amin'ny vahoaka anie no mivoaka ilay hoe tandremo. Ianona ohatran'ny sadasada a! Ianona ohatran'ny sadasada a! Za miteny aminareo, l'instant tonga mipoitra ao ny idéal tediavin'ny vahoaka. Fa rarakopana feno aman'hetsiny io Analakely io. Inoko zany zavatra teneniko zany, inoko tanteraky zany zavatra teneniko zany. Fa ty olona tsy fantatra pedigree rehetrarehetra avy any ananany ty, ory zalahy, firenena anie ny resany. Efa vita zay ny vacances hoe ndeha hitsapy amina bandy beau gosse, self made man in jet. Efa vita zay ny vacances hoe ndeha hiatrampy amin'ny olona mpivaro-dronono. Teo tsika mianakavy, izy mitsamy lasa problème an'le firenena. Nandritry ny 25 taona, on a raté nos années 2000, de 2002 en 2025, crise ny Andry Rajoelina. Je ne parle pas des autres zany. Somary Ravalomanana ny niainana teto amin'ity Madagasikara ty. Iana marako tsy e. Ity génération Gen Z ty, rehefa natao ny analyse socio psychologique, de zao ny teniny manam-pahaizana. Zao ny teniny manam-pahaizana. Génération mahari-pery ary génération observateur, maharitra, manana capacité de résilience inestimée et inestimable. Fa izao rehefa taitra izy de tsy voasakana, satria ireo génération reo de génération un peu obtus mais pas têtu. Rehefa ao anatin'ny mokondohany ao ka eritreretin'ny intelligence hoe io no izy, de ninon'inona ataonao, tsy voasakanao io. Ary indrindraindrindra moa fa ny ordinateur no mikitikitihanao ka ty ianao ne tsy kopy e, tsy kopy anao ianao, fa be de be ny tanora manana smartphone e. Analyse psychosociale zany ranga ty e. Manana Paul Rabara ianao aminao, de tsy mba manontany hoe: "Paul Rabara e, inona mety ho conséquence an'ity délestage ty amy am'reto tanora reto par rapport am'ireny Nepal reny?" Tonga de rapide be mihitsy hoe de aza tovy any Madagasikara sy Nepal. Tany Nepal ny tapahan'ny fanjakana ny réseaux sociaux, aty amy tany amitsika efa ela ny tapaka sans le vouloir. Vao tonga ny délestage, ny téléphone vu ny ankabeazany tsy d'origine, miasa kely adiny 3 de mitsoraka. Inona zany nataon'le jeunesse malgache pendant le reste du temps en dehors de l'école? Même à l'école, labozia manala baka, mamenatra ane zany la olona. De tsy ireo Malagasy mpianatra reo ve de tsy mba manana dignité? Et on est vraiment traité de manière sauvage. Zanaky lery alefany any Suisse, zanaky ry zalahy any amin'ny école française. Ça n'a, on n'est pas contre la France, hein. Je suis désolé, non. Fa le trai raha ohatra hoe tokony tena izy, ny zanaky ry zalahy mihitsy no tokony hiaritra labozia mba ho modèle du genre. Maharitra zany mijery le bandy hoe: "O zalahy, qu'est-ce qu'ils font zany en dehors ny hoe rehefa maty ny téléphone?" Andeha hijery baolina any Kenya no manao ny baolina, de ampitambaziny lahy ndray hoe ampihena ny zao ny zao, de avy eo nefa jerena le avy eo, nareo mianakavy ihany ny ao anatiny. De ahoana? Tovy ihany, tapaka le internet rehefa tsisy courant iny, de tapaka. Tonga am'izay niketriky mibandy kely hoe ohatrany tsy miainga mariny ty revy ty a. Tonga ohatrany raha côtelette ny nazatra deux fois par semaine. Ny côte sisa ny hita fa ny leta sisa ny hita fa ny côte tsy hita. Ah, normal be raha manomboka amizay ry bolo amira hoe misy raha mpihenjana be iny. Mba henotsika kely le teniny tena frappany teo exceptionnellement. Nareo amin'ny YouTube efa nasiako lien ao a. De mba mihaino kely fotsiny nareo. Ao. Hitanao am'izany ny azy na le teniny hoe poretina raha lasa vadika zavatra hafa, tsy eritreretinao mihitsy zany hoe reo tanora reo zany, ary tsy afeniko aloha fa rehefa manao communication anao de tsy maintsy mi-s'adapte am'izay. Ka raha ohatra ianao zany âme sensible na hoe miseho hoe tena miseho masina be, aza manaraka amin'ny fandaharako koa fa tsy mety koa, satria za plutôt manana tendance mi-rejoindre an'le philosophie na le psychologie an'le situation, psychologie an'le situation génération Z. Ka zany de hijanona antitra be eto aha, ampidiniko tsara any aminy, miezaka mi-comprendre an'le tanora satria za koa tanora ohatran'ireo taloha. Aza miraiki-pory eto nozy. Ka rehefa tsy zakan'ny sainao zany de aza mino anahy satria ny sainao maloto. Bon, tsy haiko ny tenin'ity Lalaina Rakotomamonjy RJ ty, fa ce ne sera pas non plus un chroniqueur ou un journaliste ou un investigateur, ce genre de personnalité a l'habitude de changer d'étoffe. On ne vous comprend pas, cher Rakotomamonjy. Dans tous les cas, ohatran'ny vao voalohany anao voatetika tsy araka ao tsara le izy, elana tsiny be dia be. Zay angamba le izy, fa raha ohatra copy ianao a, de tsy tokony zao no lazainao fa ianao tonga eto mety andoto rano. Ary amin'ny YouTube ny olona miteny an'izany a. Tsy inona, arahabaina nareo Toulouse, any Toulouse ny La Réunion zao. Tsy manana porofo aho am'le hoe lasa nitsoaka ny filoham-pirenena, dikan'izany tsy afaka miteny an'izany aho. Tsy afaka miteny an'izany aho, tsy manana porofo am'izany aloha eto. Kaopy anao nando a. Izy koa mikopy eo am'le poretiny. Ny ahy nataoko teny frantsay mihitsy. De zao, ny manaraka hoe de ahoana koa ny manaraka ozy Garros zay. Iza koa zany Lorenzo te participer amy vidéo zany. Ny manaraka de zao. Tsy possible hoe hisy solution miracle io an, Andriamatoa Andry Rajoelina. Satria ny io mamaly azy io akory ry namana. Satria zao ny antony. Rehefa dinihana sy analysena ny olona manodidina anao de tsy mamely. Voalohany indrindra, ianao moa efa tsy mahay raha teo. Miala tsiny aho tompoko. Ataoko tompoko ianao na de niraisiko ohatran'ny neveu-ko ary. Fa za moa dès le début de efa tsy ni-reconnaître anao mihitsy ho président. Raha mahatsiaro tsara ny olona miresaka amiko matetika de hoe zaho tsy afaky ny hiantso an'i Andry ho président. Ary donc zany tsy hiantso anao président mihitsy aho. Ny olona manodidina anao an, Ianao aloha zany aloha efa tsy mahay e. Ary tiako hazavaina kely amin'ny mpihaino aho, satria manana côté éducatif ihany koa na mi-informer koa ty culture, mi-informer koa ty fandaharana ity. Ny ROP, ny resaka hoe rétablissement d'ordre public, de l'ordre public, dia ao anatin'ny tafika misy andraikitry ny sivily tonga dia azon'io ROP io zay manapa-kevitra ao anatiny zany raisina avy hatrany, tsy mandalo filoham-pirenena mangataka avis, fa tonga de afaka manapa-kevitra avy hatrany manao hoe tsy mianatra ny mpianatra rahampitso, de tsy mianatra io. Idina ny tsena rehetra rahampitso, de amidy io. Tsy mila zany fanapahan-kevitra avy amin'ny filoham-pirenena, tsy mila fanapahan-kevitra avy amin'ny mpanao gazety. Ah, c'est le PRM que vous voulez parler. Préciseo tsara, monsieur Rakotomamonjy a. Azafady tompoko a, na madame, azafady indrindra. Tsy mila ny avian'ny filoham-pirenena akory fa tonga de hoe tiens. Ka reo le membre an'io zany dia ny normalement tokony tsisy ny polisy, satria atsy ny défense, retsy sécurité. Fa lasa nampidirin-drahalahy ao ny polisy, de ao izy zany telo mamasan'andro ao, telo no manapaka an'io. Izy aby re telo reo: ny SEG, minisitry ny défense ary ny minisitry ny polisy. Tokony ho fantatsika vahoaka zay a. Minisitry ny défense, SEG ary minisitry ny polisy. Ireo zany manapa-kevitra hoe tifiro. Ankoatra ny mixation ny général Krotambiny hoe entitra resany e. Aza manaiky lemenana. Izy niala teny de tonga de efa voabaiko. Général anankiray tao amin'ny toby Ratsimandrava no voabaiko, baiko ny teny gendarme lahy ity ho henjana, hitifitra, ataovy mafimafy ny alina. Tiako tenenina aminareo de zao. Tsy kopy akory Andry Rajoelina fa efa misy fahefana tsy any an-tanany intsony. Tsy kopy akory izy. Fa vahoaka tsara mahalala hoe efa mirindra moramora makany amin'ny directoire militaire reto. Ary tsara fantatry ny vahoaka ihany koa fa ireto bandy reto hanao directoire militaire reto anie olona nomeny Andry Rajoelina daholo. Dikan'izany, tonony ny asan-drato de mimeloha, de mi-bonheur ny olona tianareo apetraka. Satria miteny hoe iza na iza, tonony ny asan-drato de mimeloha takeo eny an-dalambe ny olona tianareo apetraka. Azonareo atao mihitsy rehefa tsy atokisan'ny vahoaka intsony no mandeha amin'ny étape voalohany amin'ny fananganana gouvernement insurrectionnel. Na saminareo tanora ary. Le Bologna premier ministre. Ataovy leroa. Baba no président. Ataovy leroa. Mpivarodijera navita an'izany, mpivaro-dronono ary navita an'izany. Mampiseho tsara ny mouvement anareo tanora. Ny tany Nepal anie tena presque zany e. Fa hendry le izy avy eo de hoe aleo omena an'ity ramatoa mpitsara ity aloha. De io no mikarakara an'izao sy n'izao sy n'izao. De reto nitsoaka vazaha ody, vita ny aminy. Efa mitongilana mankany amin'ny miaramila ny fanapahana ary ny vaovao tsara omeko anareo dia izao, tsy manaiky an'izany ny communauté internationale. Hoe miaramila ny hitondra eo. Tsy maintsy manendry civil mainty izy. Na ianareo vahoaka mihitsy miteny hoe tiany anay rangaha. Jojobila. Tandremo manipulation. Tandremo manipulation. Reny jojobila fôpla reny. Ary masaky le jojobila fôpla. Soa ihany fa manana capacité de discernement reto tanora reto. Reto tanora reto manana ils sont intelligents hein. Ary reto les générations Z zany. Parce qu'ils vivent dans le monde de l'informatique, numérique et tout ça. Réseaux sociaux. Ils ont une intelligence très rapide. Tsy azonao négligena. Ils sont un peu artistes sur le bout. Ils sont pas fous. Mais quand ils veulent quelque chose, il faut leur servir. Oui, j'en ai trois à la maison, trois, quatre à la maison. Non, trois, deux. Io mataty fera io fa rehefa io no mitady ka tsy afa-po de sahirana anao. Ary zay io Andriamatoa Andry Rajoelina. Mokondohan'ilay à 20 ans. Ary surtout lah bandy sary tahotra io ny sujet midanina an'ilay zany, foronina fotsiny. Tsy mahavita ny vitan'ireo bandy kely ireo lah. Tena teneniko an'izany zany, na totondrona fahaizana. Sady ireo bandy kely ireo manam-bola ireo. Bandy malalany manam-bola ireo, bandy malalany miafy ireo. Zay ny ankabeazan'izy ao. Ary bandy tia fahamarinana. Tsy hoe tsy mirevy ry zalahy a. Manana ny reviny manokana izy. Mety misy midéborde kely. Tsara manko resahana zany. Mba ahafantarana hoe iza le Gen Z e. Aloha tena tsy afeniko fa tafiditra tanteraka ao anatin'ny reviko e. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny feeling. On peut pas être un génie sans être fou. Mety amiko zany e. Mety amiko reny reviny bolo reny. Anao fanjakana fa aza manaiky pory entiny e. Rehefa tsy mahataty an'izany de miala. Hafatra. Ho antsika zany rehefa nijereko le bandy anankiray zany a, tsy haiko na colonel iny na inona le an'ny gendarme, kay ery bandin'ny semigany. Tadidiko tsara mihitsy izy, lavalava zay izy tao amin'ny Saint Michel tao a, de rehefa manao maty zay de mijery izy ohatran'izany, bandy kely mahafinaritra, il reste charmant d'ailleurs. Fa tsy nampoiziko nanao bodekany le ry. Donc il dit Saint Michel, tsy ohatran'ny Tojo aloha Tojo, ah valaka be. Comment il s'est exprimé hein? Tena saiky nisitrika tany ambany latabatra marina marina. Tena marina, tena saiky nisitrika tany ambany latabatra. De tsy fantatro aloha zany niveau an'le akama semigany iny, tonga de fantatra hoe izy no resahako a. Zao le izy ry zalahy. Efa natoroko laisany. Mahaiza mitady vola ho aho. Io tsy maintsy hiongana io. De lasa an'izany de lasa ho victime fotsiny eo hoe elaisany nanohana an'le fitondrana, de miongana le izy rehefa avy eo. De tsy omen'ny olona poste sady tsy mahazo promotion mandritry ny pouvoir manaraka eo. I Andry Rajoelina zany ne raha vao vita eo de tsy tafaverina intsony. Tsisy olona hiaro an'laisany intsony eo. De lasa génération S zany lasa génération sacrifiée. Zao fa natoroko laisany. Mody mifampiresaha. Antsoy mihitsy ny lehibe amin'ny mouvement de hoe mody samboriko ialahy an. De nefany sady tsy miditra violent fa avoakako. De iny manamafy an'le mouvement iny. Atsy ambadika ny indemnité mipotraka ihany satria hoe nisambotry Tojo, voasambotry Tojo, Bolo, voasambotry Tojo, Baba. Nefa tonga ao nareo mifandona amin'ny whisky, mifandona amin'ny soda, miaraka amin'ny charcuterie. Mba fetsy hoa. Inona ny toratorahana grenady olona manangam-pahavalo fotsiny lesy. De lasa ve de mieritreritra fa haharitra io? Lasa ve mieritreritra fa raha tena manao vengeance ty vahoaka ty e? Tena anaovan'ny olona commando, opération commando lesany. De mieritreritra ve lesany fa atohotra an'ireo? Ilaisany anie ity tena miteny an'laisany aho fa manapoaka laisany manapoaka fa raha ohatra hoe misy olona manapoaka basy anaky dimy enina tena za miteny an'laisany fa misitrika any anaty lavaka laisany e. Sitrika any anaty lavaka laisany. Ary nefany manao fanadihadiana aho an. Amin'ny fanadihadiana politika na ady politika ohatran'izao, tous les moyens sont bons. Le vahoaka ity mbola tsy tonga ohatran'ny tany amin'ny Nepal hoe mitondra fitaovam-piadiana, mitondra famaky, mitondra lefona. Tena kôdy zany e. Io sakay fanaovan'ny laisany io maninona moa? Raha ohatra moa ilay vahoaka ireo mitondra sakay tonga dia rarafan'ny sakay laisany. Vovo-tsakay tonga dia vovo! Nareo mianakavy manodidididina eo. Latsaka amin'izay ny basy sy ny hena dia avadiny vao. Amin'ireo no tsy maintsy misy ancien. Na réserviste na olona libéré. Vadika any amin'ny laisany amin'izay ny grenady sy ny karazany dia ahoana? Izany hoe ny scenario zany be dia be fa sao iraisana an'Andriamanitra hoe mbola hihentra le vahoaka malagasy. Fa aza araraotina e. Aza araraotina. Satria vao miditra kely fotsiny ny génération ambonin'io. Ny X zany na ny boomer. Reo tsy mahay ohatran'ny an'ireo boky ireo an. Hiaro ny zanany ny hatongavany eo, dikan'izany miaraka amin'ny zava-maneno izy, miaraka amin'ny angady sy ny harona. Tsy mahatsapa ve laisany hoe tena vitsy laisany rehefa atao ny kaoty? Raha encercler-n'ireo vahoaka ireo nareo dia ahoana? Maheno aho zao fa ny commune manodidina an'Antananarivo rehefa nahita an'iny Imerintsiatosika iny dia mifampivorivory ny maire hoe ndao rangaha fa tsy laitra ity a! Tsy lasy ity! Tsika ny aty, azafady, tsika ny aty akaikin'ny vahoaka, le rangaha ary ohatran'ny efa amin'ny style ohatran'ny vita, manary joker. Fampivorivory ny maire, asa mety rahampitso angambany misy commune maromaro mi-rejoindre an'le mouvement ary hiala avy any an-tanàna rahampitso na alakamisy. Miantso aho reo hoe ahoana zoky be? Zaho tsy afaka manakana, tsy afaka mampirisika koa, voafehan'ny lalàna avy aty a Frantsa. Le izy ka zay ny hafatra aminareo zandary zany hoe nareo kay ny tena tompon'andraikitra, nareo telo lahy, SEG défense, minisitry ny polisy, ankoatran'ny Andriamatoa Andry Rajoelina moa zany. Ny vola amin'io mandeha mihoa-pampana eran'ny tanàna. Raiso ny vola. Volanareo ihany ny ireny, volam-bahoaka ihany ny ireny. Avy ao amin'ny banque centrale no mivoaka. Fetsy be anie ry lerony fa angaha volan'ny lerony no mivoaka amin'io? Dia ianao miasa am-pompo fotsiny eo, ataon'ny olona maty ompa. Ie, matavy aho mampisora Daniel ange ny problème aminao. Orkilo a, hay henoko kay fa vadin-drakano no anisan'ny tena akaiky an-dRajoelina, asory tao malaky le ty a. Elah koa no sahirana eo avy eo a. Tilo, tilo, tilo. Eny langa amizay a. Asory tao malaky ny vadin'lah fa elah koa no sahirana eo enjehin'ny olona eo avy eo a. Zay angamba ny androany, raha misy fanontaniana dia valiako. Hoy zany intervention ato amin'ny YouTube. Ny Gen Z n'est pas crapule ni véreux, c'est une génération zen. Hay, zao tanteraka daholo. Zany hay. Ny samy asio Fleury araka ny vaovao il y a 2 heures mbola tao ny Vorompotsy izy. Izy hay ino zany Vorompotsy zany? Ino zany Vorompotsy zany? Tao amin'ny Vorompotsy ny Andriamatoa Andry Rajoelina il y a 2 heures de temps de cela. Zao an, mba hampandeha be ny renseignement tsika. De averiko tahaka tamin'ny organisation tamin'ny 2009 sy 2002. Tonga de alefaso Messenger na ino ty izy teo, Messenger na WhatsApp ny ze vaovao rehetra avy any aminareo, fa iangaviako tsy zavatra efa publié amin'ny Facebook no alefanareo aty amiko, fa indraindray reny tsy fantatrareo akory avy aty amiko fa olon-kafa nampanaoviko azy, satria tsy voatery hoe ao amin'ny murako daholo no atao, de lasa sasany tokony ho buzz be, de sasany lasa information mandalo fotsiny, de asehoko traiter-n'ny olona hafa. Io nalefako ny WhatsApp-ko ato amin'ny YouTube. Mazava ho azy an, tony fandaharana itony ho'a, araka ny teneniko foana, mila fanampiana ary tsy afenina fa tsy maintsy miaingitraingitra isika amin'ny zavatra atao, satria raha miseko amin'ny joro eny imason'olona isika ka mafy ady dia mety hanahirana ihany ary mahamenatra ihany. Manana andraikitra nareo tokony raisina amin'izany an! Raha tena tianareo le fandaharana, mandraisa anjara, aza misalasala, misy ny andraikitra tokony raisinareo tsirairay aby. Tsy voatery an! Ataovy am-pitiavana. Misaotra betsaka. Hay resaka PM zao an! Mafy izy raha mahavita mi-nommer PM eo. Zay aloha zany ny zavatra lazaiko. Fa ny resaka mandeha de hoe Michel. Za aloha tsy hiteny inininona fa aleo aloha nomeny an, de zay vao miteny aminareo hoe zao na izao, fa zao manko ny probleman'le lery zany, ny probleman'io zandry io de zao, zay zavatra teneniko de henoin-dry zareo, de indraindray le izy tena arahany mihitsy, ka raha vao miteny eto aho de arahany izy nefany tsy tiako arahana le izy, fa aleo aloha izy hi-nommer azy, fa zavatra fantatro de zao, mafy izy raha mahavita hoe. Nommé premier ministre eo, satria ny zavatra hitranga raha mety motion de déchéance mihitsy mitranga, motion de déchéance mitranga. Dika zany, ry vahoaka malagasy mpiray tanindrazana ako, marita tsara, toizo ny tolona. Arakaraky ny hamafiny ny ataon'ny gendarme na ny G6, laisany G6 lesy, mipetraha tsara, tena marina, mipetraha lesy tsara. Tsy sarotra ny ty mi-identifier lasany io reto aby ny membre ny G6. Resany ve de mieritreritra fa Fleury Rakotomalala tsy afaka manao infiltration any amy G6? De reto aby le bandy reto no tena bandy miseho enjana ato. Tena mieritreritra ve lesany fa tsy vita zany? Matoa le ty manalika vahoaka ohatran'io de mandray saosy matevina, ary rehefa misy olona mahazo saosy matevina koa de manao mission indication fotsiny zay. Fa lesany mandray saosy be io ny tsy voatery mahafaly ny rehetrarehetra. Tsisy mieritreritra PM zany eo ry Tsiry Randriamanjato. Ny de tsy mieritreritra an'izany ry Baba, tsy mieritreritra an'izany. Olo-kafa no mieritreritra an'izany. Hitanareo hiboridana eo izy. Eo nahafantaranareo amizay hoe ay, marina tokoa le teny hoe ay reto zao. Aleo indray tsy teny lohany amizay. Hafatra amin'ireto bandy G6 reto. Tena mieritreritra ve lesany fa tsy azonay atao no manao infiltration de mahazo ny sariny lesany tsy rehetrarehetra? Ahafantaran'ny vahoaka hoe izy nareo. Fa tsy raha miafina ao anatin'iny cagoule iny lesany de hoe mafy be. Ndao ary a. Maromaro ihany le miantso ahy. Zay manko ty zavatra ty. Eo ianao manao ianao, manao ianao a. Ao zao de misy olona de mampahagaga anahy. Hatramin'izay tsy fantatro. Tatato izy manomboka miditra amiko de manoratra gazety be. Lava be. De ohatrany hoe taiza itony olona itony taloha. Misy karazan'olona maromaro. Za zany ampianariko anareo koa zany, ry ty tanora havako. Rehefa manomboka ho tonga amin'ny tanjona le izy ka fantatry ny olona hoe zao ny fateny ianao anao zao ny andraikitrao anatin'io, de manomboka miantso anao le olona. Manomboka ohatran'ny hoe vous êtes son meilleur ami. Vous êtes un de ses proches. Qu'il ne vous a jamais oublié. Mon cul, c'est du poulet. Ianao no tompon'ny fanjakana fa aza manaiky porety. Veloma tompoko.